Biby lehibe indrindra eto Madagasikara terabatana, mihina nofom-biby ny fosa. Matanjaka izy ary tena mpandravarava izay biby tiany hohanina ao anaty ala, indrindra fa ny gidro, ny tandraka, ny katsatsaka, ny vorona. Afaka mianika sy midina eny ambony hazo amin'ny alalan'ny tongony efatra misy hoho lava fifikirany. Ny fosa dia ao anatin'ny vondrom-pianakavian'ny biby atao hoe Eplioridae, biby terabatana mahazo roa amin'ny biby lehibe mpihinana nofo na mammifère feliforme. Cryptoproctaferox no anarana siantifika fiantso azy avy amin'ny teny grika tranaina sy teny latina. Puma, jaguar, liona no mitovitovy ny mpikaroka bika sy tanjaka amin'ny fosa. Piso sy mangosotsindray no mitovitovy endrika aminy. Matetika mena manjatsotra ny volon'ny fosa. Ny lahy no lehibe vatana noho ny vavy 9-7 kilao ny lanjany. 70-80 cm eo ny halavany hatreo amin'ny rambony. Lava noho ny vatany, ny refin'ny rambony mahasesatra amin'ny 1.5 metatra. 50-60 ny feny taona mpivelomany. Alakitroka no tena mahatamana fosa, izany tsy ahitana azy loatra amin'ny faritra ala aty afovoan'ny tany. Biby efa nisy teto Madagasikara hatramin'ny 20 tapitrisa taona lasa ny fosa. Voasokajy vulnérable na efa osan'ny fitombon'ny taranany araka ny sokajy nomen'ny Union Internationale pour la Conservation de la Nature. Vono ataon'olona azy no mety hahalany tamingana-aingana ny fosa, ny fihenany velaranala azo ny ainana ara-dalàna, indrindra ny toro-tanety. Tadidio fa efa latsaky ny 5,000 isan'ny fosa manerana an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao, araka ny tombana nataon'ny mpikaroka. Izany no maha anaty lisitry ny biby zanatany iarovana azy, tsy azo hazaina na tezaina na aondrana ny ivelany, fa mahasarika mpizahatany maro kosa izy amin'ireo faritra arovana misy eto Madagasikara. Ny fosa, biby zanatany tokana sy endemique eto Madagasikara.